ravina malala ampitsikitsikinana zona miona toy izao indray satria iain'ny ten'Andriamanitra isika ary koa andray ny afatra tsara zomena antsika ampahirezana antsika dia ny tompo amintsika mandrakariva ho aminareo aneny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika izay manotra ny tena noho ny fahotantsika anafany antsika amin'izao mpiarabelona ratsy fanahy zao araka ny sitrapon'Andriamanitra raintsika. Amen. Zoma 17 Oktobra 2022 ibanjenantsika no hevitra hoe mamoria vokatra ho an'ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Midera an Jehova ary fehina rehetra, midera azy olona rehetra, fa lehibe famindram-pony amintsika ary marak'izay ny fahamarinan'i Jehova. Halleluja. Amen. La
manao voalohany ka tsy atao intsony ka tsy atao intsony. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompon'Andriamanitra io, Andriamanitra mpamahaolana ianao, fa mahay mampiaiky ny olona rehetra ny famonjena ataonao no ny herinao. Misaotra sy midera ary mankalaza anarinao masina izay Tompo, mivavaka aminao. Tompo, mpanota manitra izay, ko mangataka famindramponao, mamindrafo aminay ary mamelany ery ka eny afao izay. Feno fananao masina izay anazavanay ny amin'ny fanamarany teninao, fa mila mamory vokatra ho anao ny fiangonana izay mijoro mba nehoana ny fitiavanao sy ny famindramponao. Aminaran'i Jesosy Kristy nangatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ny teny ity ravana malala dia hitanao amin'ny boky ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko 5:20, ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary sitraky ny apôstôly sy ny loholona mba amin'ny fiangonana rehetra nifidy olona amin'ny namany mba irany hiaraka amin'ny Paoly sy Barnabasy akany Antiokia dia Joda, izay atao hoe Barnabasy sy Silasy, izay lehilahy samy tsara laza eo amin'ny rahalahy, ary nanora taratasy izy ho entin'ireo dia izao. Ny apôstôly sy ny rahalahy loholona miarahaba ny rahalahy avy amin'ny jetilisa izay any Antiokia sy Siria ary Kilikia, satria efa renay fa ny sasany izay avy tany aminay efa nanao teny mampitabatabana ka namadika ny sainareo, kanefa tsy nasainay nanao izany izy. Dia sitrakay rehefa ny fanaran-kevitra ny fidy olona irahana katy aminareo hiaraka amin'ny Barnabasy sy Paoly malalanay. Lehilahy izay nanao ny ainy tsy ho zavatra ho voninahitra anaran'i Jesosy Kristy tompontsika, dia nirahanay Joda sy Silasy sady ilaza vava izany teny izany koa izy. Fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy ampitondra enta-mavesatrinareo afa-tsy ho zavatra tsy maintsy ho tandremin'izao ihany. Dia ny fiadinareo ny sena terina amin'ny sampy sy ny rà sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana. Raha mahatandry tena hifady izany ianareo dia ho soa veloma ianareo. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadana ilay Jesosy Kristy, ilay Jesosy Kristy ilay nanolotra ny tenanao anao mba mijena anao. Ny hofinaina vakina tamintsika teo ravana entsika teo ny Asan'ny Apôstôly toko 10:20, ny 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Tantara soratana lika ny afisy ny fifandirina tao amin'ny famorana ka milaza ny amin'izay nataon'ny apôstôly sy ny lola tao Jerusalema. Ahoana izany fiangonana miatrika olana izany? Fanontaniana mipelaka izany ry havana. Dia izao ny valiny, miray saina. Dia sitrakay rehefa ny fanaran-kevitra ny fidy olona irahana akaty aminareo. Nisy olona izay tsy mihena ndraikitra hiteny amin'ny anaran'ny fiangonana tany amin'ny tany Jetilisa, Antiokia, Siria, Kilikia, milaza fa tsy maintsy manaraka lalà Mosesy vao keno kristiana. Manoloana izany, niray hevitra ny apôstôly sy ny olona ka nanapa-kevitra arak'izany. Manoloana ny olana mitranga eo amin'ny fiangonana dia mila miray hevitra ny samy tompona ndraikitra amin'ny famahana ny olana. Mety misy ny ady hevitra sy ny tsy fidogikevitra, saingy kosa no ny asa amin'ny fanahy masina dia manan-kiray saina hamany olana misy. Ny fiangonana miatrika olana dia izao, mihaino ny fanahy masina ihany koa, mihaino ny fanahy masina. Fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy ampitondra enta-mavesatra anareo. Ny 2:20. Ny filazana hoe sitraky ny fanahy masina dia midika fa nanatrika teo fanahy masina mandritry ny fivoriana ary miteny milaza ny heviny ihany koa izy atao anatin'ny ady hevitra. Azany ry havana, no mahatonga ny firaisan-tsaina tamin'ny fanapahan-kevitra. Arak'izany, amin'ny fivoriana rehetra tao amin'ny anaran'ny fiangonana handraisana fanapahan-kevitra, eno ny feon'ny fanahy masina. Tsy ho amin'ny fombafomba ivelany fotsiny ihany no ivavahana mangataka fanahy masina melo amin'ny fivoriana, fa tena enoina tokoa ny heviny ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ao koa ny hevitra tsara izay atolony manoloana izany asa amin'ny fanahy masina izany. Say izany ry havana, tianio ho voninahitr'Andriamanitra rery any. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina ny menao izay milaza sy mahafantatra
ary mampafantatra ny amin'ny fiangonana miatrika olana tsy maintsy miray saina ary miain'ny feo mifanahy masina. Mivavaka izay Tompo, mba nasahanao ny marary rehetra, mila ny vavakay, ampirizinao ny mpitsabo. Mivavaka aminao zay, nitahinao anay tsiraray eo amin'ny sehatra misy anay, ary hijoro ho vavolombelonao marina sy mpanompo mahatoky ny teninao, sy hahitianao, ka hay anasoa ny tokantrano sy fiarahamonina ny firenena ny fiangonana misy anay. Jesosy, ataon'izao ro azo paorina, toandro eo mareo fikolona, reo sahirana, vonjeo arovy zay amin'ny toe-javatra misy eto amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy ireny mpikatrano, mitaheny amin'ny fiazakazana, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasanay tsara rehetra. Io ny fitakiana ilain'ny firenenay. Jesosy, periko am-pelatananao ty Madagasikara ty, anao ity nosy ty, zay nametrahanao anay. Periko am-pelatananao, fandaminanao, fandaharanao, dia asa mahery ianao, azonay manavitra miaraka aminao zany firenena zany. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarinay koa manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anina sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isy finoana revina ny tsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao tanakavana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen.